Atopatopa ny onja lavitsy mety tafarina. Raha tia angarika azy ny lanitra tiany takarina. Fanantenana tsy azo f'efa nitsipaka azy ny marina. Safotofoto ny tambiny, toa nofy ratsy ny ambiny. Raha niezaky ny mba hiady kanjo rava teo sahady. Ny herisetra nitomany nifandimby teo nianjady. Fa efa zatra niafy tsisy tsiny raha tsy ho tafy. Fa aleo ihany aloha dia miafy. Na tsisy fitiavana tsony aza eto an-tany, aotra raisin'ny asa soratra mianjaika eny ihany. Na ho fankahalana foana aza ny manjaka, dia no KO tsy hafahafa. Dia mandehana ianao raha hivily lalan-kafa, dia tandremo sao tafintohana ka any anatin'ny haizina mijafajafa. Afa-baraka fa ny fahotan'izao tontolo izao tsy voafafa. Efa trop loatra fa tsy hoe mivavaka olo lasalasa. Fa ny ao am-poko ao manolatra ho an'ny hafa. Na mangina foana aza ny fandeferana, sarotra be ny miraparapa. Ny ratsy fitazana nenenana ka ndao hiara-hanarina ny lasa. Hanorina an'le fikasana rahatrizay. Fa tsy variana fotsiny hifanolo-bato mamay dia variana amin'ny fijery hafa. N'aiza n'aiza alehanao ty tany ty tsy ho tafa. Mandrapatonga le ranomasin'ny rap gasy ty frappe ty tsy maintsy ho atatatata. Ndrao misy maheno any ho any mandrapaha. Yaps. Atopatopa ny onja lavitsy mety tafarina. Raha tia angarika azy ny lanitra tiany takarina. Fanantenana tsy azo f'efa nitsipaka azy ny marina. Safotofoto ny tambiny, toa nofy ratsy ny ambiny. Raha niezaky ny mba hiady kanjo rava teo sahady. Ny herisetra nitomany nifandimby teo nianjady. Fa efa zatra niafy tsisy tsiny raha tsy ho tafy. Fa aleo ihany aloha dia miafy. Dia hatramin'izao mbola mamerivery ny lalana nolalovana. Ny haren-tsaina maloto mitady tsy mety ho diovina. Indraindray mahatsiaro torovana fa mampahery tena miseho be movaka. Dia hatreto aloha mbola tsy nijanona nandatsaka. Fantaro koa fa ny teny tsy maintsy hoe mbola ho tanteraka. Dia hatramin'izao mbola tany Kanana ihany ihany lalovana. Ho an'izay miaro harena ny ao hafahendrena mandrakizay ny lovako. Dia ho fototra ho vato indray no hananganako ny rovako. Efa voasoratra hoe zao tontolo izao fandalovana fa tsy noekena. Raha mbola ao anaty fitiavan-tena ihany no hanjakazaka. Dia ho avy tsy ho ela ny fanjakako hizara fahendrena fandrao tapitra. Dia ny onteny dia samy mifantoka. Fa fanadinoana iray sekondra dia mahatonga anao ho voampanga. Satria amin'ilay fiaviany tampoka. Ny ratsy rehetra ho ringana fa ny marina kosa hiara-nangana fiainam-baovao anatina faingo. Atopatopa ny onja lavitsy mety tafarina. Raha tia angarika azy ny lanitra tiany takarina. Fanantenana tsy azo f'efa nitsipaka azy ny marina. Safotofoto ny tambiny, toa nofy ratsy ny ambiny. Raha niezaky ny mba hiady kanjo rava teo sahady. Ny herisetra nitomany nifandimby teo nianjady. Fa efa zatra niafy tsisy tsiny raha tsy ho tafy. Fa aleo ihany aloha dia miafy. Atopatopa ny onja lavitsy mety tafarina. Raha tia angarika azy ny lanitra tiany takarina. Fanantenana tsy azo efa nitsipaka azy ny marina. Atopatopa ny onja lavitsy mety tafarina. Raha tia angarika azy ny lanitra tiany takarina. Fanantenana tsy azo efa nitsipaka azy ny marina.